tsy asa mihalavira garage toy. Fa tsy kotsokotsoky téléphone avao nareo anaty raha toy ato. Za va velominareo. Roahako nareo. Hainao iha. Mampitazona anao aho. Voaka appartement nao fa tsy tiako. Fa mivola aho zay. Ho zay koa iha. Bena. Ah, salama e. Eh, eh, eh. AVC. Haiko lianao bakany io. Voa avy am bureau-ko toy ato ko de haiko simba moto nao toy. Problème moto toy voa tableau. Iha laha mandeha mifininitsy avao. Tsy hainao hoe firy kilomètre diako henany toy. Na firy essence lany. Ka zao ngo efa nila pièce moto fa tsy mahita. Ah, mila ngoa zay nao. Le tombonao ty tsy handalo sans defoir avao. Ka la roko toy ngo voa iaby tiako ho soloa. Ino Eka ty? rozy roa retoa samby tiako ho soloa. Ny zozoro retoa zany Samby ovana. ovako any aby reo. Ah, misy ty Ka ao. lala zao ka tsy ho haiko. Ah. Za moa ka olo vahiny. Torahona aminay ao fa za hivily azy any. Vilio fa hangalaky jalanao zay ty Ah, tsia. tsy manino. La clé toy apetsako mba Salama atokisanao tompoko. ahy. Nao koa, mba raha ambohoy moto-ko avao koa toy. Salama tsao mbena. Raha toa ka tsisy raha misolo na raiky, aia ty raha nisoloanao zao tsy hitako. De moramora iha. Satria nanino? Moto-nao ty fa tsy avotry. Ty filimbanay mba mivalibaliky. Ty solution manko anao mbena manova moto vaovao iha. Ah! Ty vily moto ko nanjo tsy miakatra ny fety ety tako moto. Zany zay, somary ambentsaka matériel tsika reto fa sao andeha bandy am Milango Toliara any. Am Sandefara roa zay tsy raha ela fa folonay bakany. Mila roanareo moto toy fa tsy toy hoe ankadala tolorana Ah, isan'andro. mamoriky. Ho antsika vahoaka Toliara sy manodidina laha mila moto soa iha, miavia Milango Toliara atao fa ato raha hitanao moto soa sady mora no matanjaky, mbo tsy vitan'izay avao koa fa misy matériel isan-karazany am Milango Toliara atoa, manahaky reto zao misy moto électrique mandeha batterie avao fa tsy mandeha essence. Misy moto cross avao koa teto na koa hoe moto compétition. Matériel mahakasiky moto complet am Milango Toliara atoa. Tsy lavitsy ty toera misy Milango fa am route Sandefoara anilan'ny Alpha Service eo. Hamafisiko eto avao fa manao promotion Milango Toliara am fety henany zao. Promotion io moa zany manomboka le 22 décembre jusqu'à 7 janvier. Ka hararaoto promotion io fa tsy raha himpoly indroa anie laha tsy am tao ho avy koa. Ka ho ahinao laha mila matériel zay na koa hoe te hana moto soa, miavia Milango Toliara. Fa tsy lavitra anao ny toerana. Tsy hisy raha tsy ho hitanao zany e, am Milango Toliara to laha mahakasikasiky moto zao. Complet, tout le monde! Pneu, manafa tsy josy laha ohatsy tsy misy fa tsy possible koa tsy hampisy azy fa misy avao zay raha ilanao iaby iaby mahakasikasiky moto zay. Tsy moto avao koa fa mbo misy montera ty ato toahiny laka zay fididia tsy mbanjiako ao rey ty am Milango Toliara toa. Complet zany e! Ary mora no sady matanjaky montera zao fa tsy volany, casque. Zay raha ilanao iaby iaby zany ka miavia iha Milango Toliara route Sandefoara apitany Alpha service. Masina ny tanindrazana. Amen.